Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramboka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Apokalipsy 1:20 ny 15. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramboka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramboka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Apokalipsy 1:20 ny 15. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramboka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Halleluja. Amin'ny fifanina lehibe indray lasana mpamalara ny eo anana amintsika amin'izao fotoana izao dia faly indray ny tenako miarabana hoe tao anatin'izao fandarantsika vavaka fiambena izay rahanao amin'ny fandarana Andramboka Izaho dia ny Aky Radio ary ny mpikambana ato anatin'ny groupe izay maharesy. Dia fiadanan'ny tompo eo amintsika tsirairay avy faly be ny tenako miarabanao ary dia ny fiadanan'ny tompo ho amintsika rehetrarehetra izay tratrantsy eto indray amin'ity androany ity. Adinay sasa moa ny raha antsika eto raha androany no tonga miaraka aminay dia teteny aminao hoe tsika sendrasendra koa ny atongavanao eto. Tena misy raha ilan'ny tompo anao ary izaho mino fa raha maharitra ianao dia fotoana ionan'Andriamanitra aminao androany. Fotoana tena hitenan'Andriamanitra aminao mety zavatra valim-panontaniana ny tediavinao hatramin'ny ela, mety niatrika zavatra hatramin'ny ela ianao zaho mino fa mety n'Andriamanitra ianao mba hienony feony androany dia mba hienony vahaolana ao anatin'ny tenin'Andriamanitra, ahery anatin'ny tenin'Andriamanitra izay banga teo amin'ny fiainanao tena ho fenon'Andriamanitra anatin'ny teniny ka dia maritatra amin'ny farany isika tsirairay avy hieno hiritsika, hieno vavaksika, hieno tenin'Andriamanitra isika, hieno famelabelarina ny tenin'Andriamanitra isika. Antoka fa tsy taka nidirinao teto no ivoanao eto amin'ity androany ity. Dia tahiny Jesosy tsika menakavy ho anareo izay niditra voalohany izay niditra voalohany dia mahazo tsodrano taka ny mazatra. Ka androany raha nambavitsika Kodanila avy ao Belzika no niditra voalohany dia mahazo tsodrano izay tafiditra voalohany ka miaraka mahazo tsodrano aminy nareo any Koweity androany tiana Sirikoko io arinany koa zany dia mahazo tsodrano. Nareo any Koweity, Arabia Saodita ary any Madagasikara miara mahazo tsodrano aminy amin'ity androany ity. Isaia 7:20 no tsodranonareo androany. Hoy ny tenin'Andriamanitra Isaia 7:20 manao hoe satria mahalala eo masoko ianao, eny be voninahitra ianao sady tiako, dia olona nomeko solonao ary firenena ho solon'ny ainao. Halleluja. Zany hoe tombam-bidinao zany satria ianao mahalala an'Andriamanitra. Ny tombam-bidinao raha nambavy Kodanila dia mbola mihoatra noho ny firenena anankiray dia mihoatra noho ny olona hafa fa tombam-bidinao ambony dia ambony eo mason'Andriamanitra. Tahiny tompo raha nambavy Kodanila dia raha iso fa ho anao zany tsodrano zany. Tiana Sirikoko, Chine, razana Sous-Sylvie, Arabia Saodita, Nety Alexandranienne, Niana Mainsiano eo any Italie, Lovlitina, France, Angelina Diamant, Chine, razana Monique, Koweity, tahiny Jesosy izy ny anankiray iny, Lovlitina, France,
L'Antony Rina Liban, Kodanela efa teneniko teo, Andrianjaponiasina Madagasikara, tonga soa ary menakavy kely, Shelina Rosemina, France, Bert Sava, Koweity, Nambitso Makrina, Koweity, dia tonga soa ihany koa i Erika Rak, France, Angiverina Andrenasolo, France, Alléluia. Mbojilda, Koweity, Mapiona, France, Sandola, Koweity, Geneviève Randemanjara, France, Tojo, Alléluia, ary mbola mahazo connexion raha Tojo zany, efa tao a Kenya izy tamin'ny ariva teo, andalina katia France satria anatany Madagasikara androamo raha Tojo, dia to dia hivatana tia France tia tokantranonay izy anatanteraka amin'ny hiatrika ny sabata sy ny Pentecosta, Alléluia. Dia tokava soa anao raha Tojo, tsy haiko hoe zao misy anao hoe telefony ambony abakabaka eny ve sa mbola ao Kenya, fa dia tongava soa nanjelin'ny tompo hitantana anao hitantana ny dianao. Andrina Suzelle, Suisse, Tahin Jesosy, Thierry Albenja au France, Koda Léonie, Koweity, Yama, Koweity, Asny Apostole, Alain, Madagasikara, Marie, Eulalie Marie, androany vitako teto dia tonga soa ianao dia maritatra amin'ny farany. Tsy haiko hoe zany toerana misy an'ny Marie Eulalie Marie fa dia tonga soa ianao. Ravaka Nana, France, Kada Kamalala, France, Jessica Patiti, France, Artisanay, France, Rana Bavelina, Tsiry Amboaramiel, Nambinina, France, Zamina Kamaradin Jesosy, France, Rantany Marichalina, Madagasikara, tonga soa isika miankavy Andoandry, France, Tahin Jesosy, Soameva, France, tonga soa daholo isika miankavy maharetatra amin'ny farany daholo isika rehetrarehetra. Andriamanitra ny ombantsika tsirairay avy. Eny tokoa raha afaka pitso dia efa anaty sabatsika miomana ao amin'ny Pentecosta, zava-dehibe zany matory resahantsika foana dia tena zava-dehibe ny hiatrehantsika amin'ny Pentecosta raha lasina Bavamalala. Ny ten'Andriamanitra hoe miomana fa afaka 3 andro rehefa hitan'ny Jordan ny zanak'Israely dia naseny Joshua miomana, dia miomana afaka 3 andro sika, andray ny fanahy masina, andray ny fanan'Andriamanitra, misy fiomanana atao amin'izany dia fanamasinana tena raha lasana Bavamalala. Dia tahiny tompany antsika rehetrarehetra. Alohantsika milo anjara aloha tsika hivavaka ho an'ny fandanana antsika mitraka amin'ny fotoana am-pelatanan'Andriamanitra. Afaka 15 minutes ao raha Tojo andeha hiala ao Kenya ho aty a France, tongava soa raha pitsoala loatra antsika efa mifankahita aty, Alléluia. Aingonina Rodriguez, Arabie Saoudite, Marie Hortensine, Koweity, Tahin Jesosy tsika rehetrarehetra, tonga soa, tahiny tompo dao atsika aloha hivavaka mitraka amin'ny fotoana am-pelatanan'Andriamanitra. Dao mpandrotsika rana bavisika ny ana Yesoa vao Italia izy nivavaka fanomboana androany. Tahiny tompo rana bavy maheno soa. Tahiny tompo pasteur dia tahiny tompo ihany koa tsika mianakavy. Ny fiadanan'i Jesosy no momba ny tsirairay sy ny sambatany olona, na iza toerana misy ianao amin'izao fotoana izao, na amin'ny fotoana manahoana no ahenoinao izao fandaharana izao. Dia ny fiadanan'izy Jehovah ray mahefany zavatra rehetra no irarinay mba ameny ny tokantranonao sy ny ankohonanao. Alleluia. Hiaraka hivavaka ary isika. Jehovah tompo ray malalanay io, misaotra anao izahay noho izao ora, noho izao fotoana, noho ny tontolo andro androany. Misaotra Jehovah satria dia nomenao fotoana indray izahay, nomenao aina mbola anatrika izao vavaka fiambenana izao, fitiavanao izany. Tena hoe fitiavana lehibe avy any aminao, tsapanay fa tena tianay ianao. Misaotra noho ny famindraponao ka mbola ahafanay miombona eto amin'izao fotoana izao. Indreto izahay pentipentina, tsy mendrika akory, nefa dia miombona eto satria hikatsaka izany fitiavanao izany. Mamindrafo aminay Jehovah, mamindrafo aminay Tompo, ka ny fitiavanao,
ny famindraponao no apombao anay sy apombao nyity fandaranay ity. Ny fahotana izay rehetra vitanay Jesosy dia diovy mba homendrika anao izahay. Homendrika satria tsapanay fa manatrika anay eto ianao. Ary mitalao aminao izay atreo izahay, atreo izao vavaka iaranay aminao izao. Jesosy malalo, atolotra ianao fenoem-pialatananao ny fandaranay. Atolotra fenoem-pialatananao ny tenin'Andriamanitra izay entiny zokinay Pasteur Radokira Androany, sy ho entiny zandrinay tenin-dravavinay izay hitondra ny tenin'Andriamanitra androany. Ny fandarana rehetra, ny fitaovana rehetra, ary izay hitondra ny vavaka ho an'ny firenena ihany koa. Jesosy tsy hoe ho anay reto ihany no anoloranay izao vavaka izao ka hitalaonay ny fikasianao sy ny fanatrehanao, fa ho an'ny olona rehetra mangetaentanao, ho anay tsiraray avy izay miaina izao fandarana izao. Hitondra vokatra eo amin'ny fiainanay, ka tsy ho tahaka ny idiranay eto Jesosy no ivoanay eto, fa ahazo hery, ahazo tombom-pitiavana hifikitra aminao mandrakariva sy hikatsaka ny sitraponao. Ireo tsy feno, ireo banga dia atolotray ho fenoinao Jesosy ary raha anomboka izao vavaka izao izahay dia atolotrainao voninahitra sy ny ady ary ny dera mandrakizay. Feno ny fanatrehanao izay Jesosy. Aleluia. Amen. Aleluia. Mankasitraka. Mirindra sy mipetrapetraka tsara daholo mihitsy amin'ny vavaka izany. Misaotra indrindra raha nabavy maheno soa. Andriamanitra manankiray pasoavana ny amaly fitianao. Dia andrindra ny pasoavany amin'ny fiainanao ihany koa tahaka an'izany vavaka narindranao teo izany. Dia tahiny Jesosy tombositra ny tombo pasoavana maherezatra any amin'ny asan'Andriamanitra. Dia tahiny tompo ihany koa Bartelle Aurélie Rasoa Velomary avy any Madagasikara. Tonga soa Mami ihany koa, tonga soa Marie Hortensine. Izaho izay ngamba mbola tsy naravaiko teo. Tahiny tompontsika menakavy dia mahereza hatrany ary havana malala. Totsika hira anankiray. Manakaiky moa ny Pentecoste araka ny resakitsika teo. Dia andeha ataontsika ity anankiray teo atao amiko ny fanahin'ny tompo. Halleluia. Betsaka aminareo ngamba no mahay antiry ity na raha nabavy mahenso vao vavaka teo ary mino fa hainy tsara tiry ity. Zao ataontsika tiry ity ho voninahitr'Andriamanitra. Ny Frantsa dia hitravatra any amin'ny tenin'Andriamanitra izay hoentiny raha nabavintsika iaina isika rehefa avy eo zandry iaina no hitondra isika amin'ny tenin'Andriamanitra rehefa avy eo tahiny tompo daholo antsika. Tantang di jalan Yesus.
kosa nirakaomaliko faomariany ary mandrakiza tsy miova ianao Jesoa amiko ny fanay ny tompo nitoriako fafala mireo zay voafatotra fa iratana ho nitambariko fafana amireo zay ampahoriana ampio ao Cantano mi chiamano Gesù Fare qui eu chiede nella nau A me tu pensa ira calmari tu Fa umariani arimana chisa Si mi vai a nau Gesù Più au Cantano mi chiamano Gesù Faranieri qui devo chiedere dalla nau a me tu pensa ira calmari tu fa umariani arimana chisa si mi vai a nau Gesù Atuali tu ni fanai ni tumpu pampiuruna zaita paulina rehetra ao anatiny fanompoana sy fandavantena ampitiavana hatraminy farany ampio ao Cantano mi chiamano Gesù Faranieri qui devo chiedere dalla nau a me tu pensa ira calmari tu fa umariani arimana chisa si mi vai a nau Gesù a più au Cantano mi chiamano Gesù Faranieri qui devo chiedere dalla nau a me tu pensa ira calmari tu fa umariani arimana chisa si mi vai a nau Gesù Halleluja, mampitaitena be le hira rehefa voanomboka sy le farana hoe anomboka le izany sa tsy anomboka ifarana le izany sa tsy ifarana misaotra nareo nakasitraka tamin'ny hira fa hira mba sendra ny anomboka tany ampiasana any keo izy iny toy tena mba andeha ataoko izy ity raha riva halleluja misaotra ny hira nabavy ny aina mahinsotsika tamin'ny bavaka dia mbola tsy narabeko teo raha nabavy itody raha onisoa tonga soa itody izy koa tia narakoto arzaka samy avy eto France tahiny Jesosy tsika menakavy mahatsiaro tamin'ny andro tany amin'ny masera moa mampionina tamin'ile hira halleluja eny ary zay ary ny amin'iny tonga dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsika tenin'Andriamanitra ho entin'ny zandry aina halleluja
ary mbola ao ihany tojo mbola mahazo connexion ihany tojo alleloia engany mba enitoryteny hatramin'ny farany andramy aloha za misy fotoana mandeha ny roplanina ohatra mbola mahazo izo kely 10 minitra eo mbola mahazo ihany alleloia ndao ary amin'ny tenin'Andriamanitra tsika ndao mba nisika hatrany bavy tsika iaina dia ao ny antoryteny moa za miveriny tany mitondra famelabelarana veriko aloha filazana kely farany tsika dia anatotosa Pentecoste tsika eto amin'ny fandaharan-dramoka izao takanisa taona ny Pentecoste zay ataotsika amin'ny alahady amin'izao io le fa 50 io dia anatanteraka ny Pentecoste isika ao anaty Zoom ianareo zany sy anao anonsa be ako fa efa fantatrareo nandritra zay fotoana zay fa ao anaty Zoom isika no anatanteraka ny Pentecoste raha misy aminareo zany maniry hoe za mba te akalaza zany Pentecoste zany mba te hanao Pentecoste dia mampidira Zoom dia mitenena amiko amin'ny MP dia tsy adiniko mandefa lien aminao amin'ny lahady maraina amin'ny folo tsika no manomboka ho fifaliana be ho atsika io vita moa ny Pentecoste ny tapany hariva dia ho fifaliana fiderana be tsika ao anaty Zoom ao ho hitanareo inge tsisy fotoam-bavaka en direct zany tsika fa ao anaty Zoom tsika manao fotoam-bavaka zay raha-pisy moa ny toritentsika dia iompana amin'ny Pentecoste alleluia iompana amin'ny fanahy masina ny toritentsika raha-pisy dia tonga nareo raha-pitso dia mahereza daholo ndao ary lasa arytsika mino finaritra tany tomporanam-baviana anao avy hatrany ara fitenenana dia tahin Jesosy sika rehetrarehetra dia fifaliana tahin Jesosy pastera dia tahin Jesosy sika rehetrarehetra dia fifaliana lehibe ho anary avy amin'ny zara-ten'Andriamanitra indray antsika amin'ity androany ity dia raisiko fahasoavana lehibe ho anary zany androany ny ten'Andriamanitra ifampizarana sy fampahirezantsika dia amin'ny Isaia 7:7 Isaia 7:7 ity ten'Andriamanitra etoko amintsika androany ity dia miavaka kely etoko amin'ny endrika tononkala dia manasanao iaina Isaia 7:7 andininy 7:20 sy 9:20 tamin'ny voalohany ny anaran'i Jesosy aza matsiaro ny lasa na ny sainany taloha indro izao rehefa nao zava-baovao alleluia nefa fandreantsika sy antsika tsenjera ngany zany teny zany raha ohatra ka efa ela nanaraka tetinao dia matetika zany miverinazy fa hoanao mihitsy etsy andeha ampahiranao ty teny ty anosikanao indray ty teny ty ary amin'ny anao fiadanana na koa hoe atao Andriamanitra ny tena antsika amin'izany hoe aza mahatsiaro na ny saina dia tena nisy lalana atao tena nisy fiainana atao tena azontsika tantaraina mety tao ny fiainana feno fifaliana tao ny elo tao ny olontiana mety tao koa ny alahelo tao ny toeram-ponenana tsara tao ny vola tao ny filibana fa indrindrandrindra tao koa ny fahotana zany rehetrarehetra zany dia ohatrany hoe etantsika nataontsika tao anaty gony iray fandray andro nandalo teo amin'ny lalan'i Jesosy dia ozy izy hoe avy manarakay dia faly angentsika nanolotra ny mombantsika netatsika mombantsika rehetra eny fa nadatra ny anaty kotra nefa androantsika dia tady erikerika tady amin'ny tany sady ohatrany manahy hitanao marina fa rehefa nanaraka an'i Jesosy sy nandray azy tsika dia zavatra ratsy zany nafoantsika ohatra hoe fahotana ny aretina fahantrana sy ny trosa fa atao koa nge ny mahafoizantsika ny zava-mahafinaritra sy ny zava-tsoa miavotsy ohatra hoe mahatonga iveritsika hoe afaka fotsiny izy tamin'ny fankalan'olona azy satria mpamoretra dia hoe novidian'i Jesosy dia nilamina be fa tao ambadika izany na fohy arena izy na fohy vola na fohy trano eny fa trano lakileny izany hoe le toerana ny alany tsy nasiany vidiny intsony
satria mifantana fa Jesosy ilay nantso azy dia loharano anomeny etahetapony. Dia androany koa ianao, tena mandidy antsika ny tenin'Andriamanitra hoe mandrosoa mba handroso. Andao tsy hiverina amin'ny fahotana ny toetra ratsy. Eny andao koa tsy hiverina dia tamin'ny zavatra nahafatifaty. Fa matoa ianao ny fidian'Andriamanitra dia misy zavatra vaovao sy tsara efa nomaniny ho anao sy ho ahy ratsy. Dia na inona toe-javatra sy toerana izay misy anao amin'izao dia matoky fotsiny, mandrosoa fotsiny aza mierikery fa fiainana vaovao sy tanjona dia Jerosalema vaovao nefa miandraisy anao. Fa ho koa nge Jesosy hoe indro izao mombanao mandra-pataperan'izao tontolo izao. Amen. Mahireza ianao, mandrosoa foana, aza mierika, aza misaina ny taloha fa manana zavatra tsara ho anao sy lalana tsara ho anao ary ho avy mamiraperatra ho anao Andriamanitra. Dia voninahitra ho azy rehetrana tahiny Jesosy sika rehetrarehetra. Haleluia. Amen. Haleluia. Soratsika an'Andriamanitra zany ka sitraka ny zandry entsika tao anatin'izay toriteny izay. Haleluia. Andriamanitra manakaripasoavana ane amaritianao afaka indray le style nampitondrale toriteny androany mahafinaritra be mihitsy tombositra dia mitombo fahasoavana ranam-pahaviaina dia Jesosy any amalifitianao tamin'ny asan'Andriamanitra izay nataonao teto tamin'ity androany ity. Haleluia. Dia maherezatra ny hatrany mahafinaritra dia mitady zava-baovao ho an'ny asan'Andriamanitra. Haleluia. Miaraka ely amin'ny mahazatra. Amen. Jasotsika. Haleluia. Tadavitsina ny verset nivakiny teo ihany ao amin'ny Isaia 7:7. Ny novakiny ranam-pahaviaina moa asoa za aloha sao dia mbola misy tsinarabaiko taminareo tao efa Noélie Fanto tonga soa izay any mbola tsinarabaiko teo Haleluia. Isaia 7:7 andininy fa
7 no nyvakindrana baviaino fa za kosa amaky ny manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 20. Isaia 17 ny vakiny zandriaina nangalana fampirenena dia ny 7 fa ny akosa tomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 20 mba azahoantsika tsara ilay zavatra atao. Mba rehefa saminaherana baviaina ny iran'le titran'le hira teo fa tsy fantatro mihitsy ny hira iny dia afaka avelitsika kely iny rehefa tsy maninona akory zany. Raha izay mifangatahanareo mena ampafaponareo. Raha mba soratany zandriaina amiko ao ambadika koa moa zandriaina miaraka amintsika ao anaty telegrama ao izy miaraka amintsika. Raha mba afaka soratan'ny zandriaina MP amiko ny le hira teo fa mahafinaritra ny Bartel hono le hira. Halleluia. Sotratsika. Vakiko ary ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Zao no lazain'i Jehovah. Ino moa tonga raha mamaky an'ilay manomboka amin'ny 9 satria ilay vakitsika teo dia tsotra hoe any amin'ny 9 fa 9 no vakiko mana hoe aza matsiaro ny lasa na amin'ny saina ny taloha. Ino zany efa nazava-baovaoko ankehitriny dia efa miposaka izany. Tsy alala zany ba ianareo? Eny ananevitra no vaoko lalana ary any amin'ny tanilao no asiako ony. Zay ilay izy dia tenentsika amin'izay zany hoe inona ary le lasa? Inona ary le aza matsiaro ny lasa? Le aza matsiaro ny lasa dia any amin'ny soramandy dia vaovavaly zany zavatra. Noho ny ten'Andriamanitra hoe ny hamindrany Jehovah fo amin'ny Israely. Ao amin'ny 17 ny soramandy amin'io isy 7 ny soramandy. Ny hamindrany Jehovah fo amin'ny Israely sy ny hampodiny azy avy amin'ny fahababoana ary ny hampidinany ny fanainy. Halleluia. Zany hoe talohan'io zany dia nafon'Andriamanitra ny zanak'Israely dia lasa kobabo. Dia talohan'io zany tsy namindrany fo. Fa talohan'io zany nisy fisarahana teo amin'Andriamanitra sy ny zanak'Israely. Hitantsika moa ry havana fa fiainana tsisy an'Andriamanitra zany hoe fiainana lavitra an'Andriamanitra izany. Zany hoe fiainana tafiala tamin'Andriamanitra izany dia tena tsy azo eritreretana. Za miteny anao raha ianao mivavaka ianao amin'izao fotoana izao, aza mieritreritra an'izany koa ao an-tsaina hoe tafiala amin'Andriamanitra zany. Za raivana malala tena tsy haiko eritreretana zany hoe manahoana re zany zako tsy miaraka amin'Andriamanitra zany tsy hoe ny fiainako. Tena teneko anao fa na ray minitra ary tsy vitako zany, tsy afaka eritreretina akory zany. Ary teto Andriamanitra na miteny aza matsiaro ny lasa na misaina ny taloha dia le zavatra tao alohan'izay misy zavatra ho tsarovana ary ho tsaroana mandramaty. Ary zavatra io zany tena zavatra mampatahotra, mampangorohoro, tsy ailazaina tsony. Satria soramandy dia miteny fa ny hamindrany Jehovah fo amin'ny Israely sy ny hampodiny azy ilay avy amin'ny fahababony, zany hoe tany amin'ny fahababony ireo dia lavitra an'Andriamanitra ireo, taka mpivadiny saraka zany, taka mpivadiny fampisitaka zany, ndray any ndray aty dia tonga amin'ny fampodina. Halleluia. Ka rehefa tonga amin'ilay fampodina, tonga amin'ilay fananganana indray, tonga amin'ilay fitiavana vaovao indray, tonga amin'ilay famindram-po vaovao indray dia isy zavatra hisokatra amin'izay, hisy zava-baovao amin'izay. Toetry ny tehiteny Andriamanitra hoe ny aina filma tena mampatahotra be mihitsy ianao, ny aina fiainana tena mampatahotra be mihitsy ianao, fa zao tapitra izay. Halleluia. Aza matsiaro an'ireny tsony, aza misaina ny taloha tsony, fa ao anatin'ny sainao amin'izay iny fa lasa oka ombany lasa, tsy andalo an'iny tsony ianao fa apodiko ianao manomboka androany. Fiainana tsisy an'Andriamanitra zany lasa kobabo ny zanak'Israely. Rehefa lasa kobabo ny zanak'Israely dia tsy taka ny fiainany hatramin'izay. Ny zanak'Israely ingy raha nankananana fiainana nafinaritra, samy manana ny tanim-boalobokany,
samy manana ny aviaviny a dia rehefa miadana ny zanak'Israely dia io no tena milatry hoe samy mipetraka eny ambaniny aviaviny avy eny amin'ny tany mboaloboka ny eny izy ireo, mipetrapetraka fotsiny, miandro vokatra, mialokaloka eny ambany aviavy, mihinana ny vokatry ny tany. Misy fotoana ny zanak'Israely tena androanitsy hoe manasa tongotra amin'ny ronono ny anasana tongotra, dia mihinana tantely, ronono, vary tsara toto, dia mahandro fe izay tsisy manabatabo. Zany ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra. Mika isan'andro isan'andro hoe Jehova mpiandry aho, tianan-java mahory aho. Tsy ory ny zavatsoa tokoa. Miadana, tena miadana erika. Samy mipetraka eny ambany aviaviny, mipetraka eny amin'ny tany mboaloboka ny olona, mitsahatra ny olona. Misy fotoana ary ny olona niaraka tena tao anatin'ny firetana ara-panahy. Dia izao no tenen'Andriamanitra, alaivo ny angady, alaivo ny lefona, alaivo ny lefona, alaivo ny sabatra, dia arindreo dia atovy angady sy fanapahana voaloboka. Satria na ny tsy ilana lefona sy sabatra tsony, tsisy ady tsony. Fa inona indray ny ilainy? Mioty vokatra. Alleluia. Mioty vokatra. Ny tsy lany, ny tonga ihany. Dia tsisy nanapatapa, ny tanàna ve tsy efa mifefy tsara. Mitsangana ny manda, mandry fehizay ny tanàna, miakatra ny vokatra, mihinana. Mamboly dia rehefa mamboly koa tonga dia mahafokatra. Mikolika ny akoho, tonga dia foy. Tsisy fahampitehana, tsisy faharavana, tsisy na dia avandra aza. Tany Madagasikara zao androany nisy avandra be. Fa tsisy avandra, tsisy tondra-drano, tsisy atsika mahafaty. Alleluia. Amen. Fa noho ny tafasaraka tamin'Andriamanitra dia tapitra izany. Nisy sarahana tamin'Andriamanitra no ela. Rava ny manta, niditra ny fahavalo, tonga ny papahory, niditra ny mpandrava, mpandingana, mpamono, ny mpangalatra, ny mpandroba. Zany rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra. Tsisy fiainana milamina zany ny olona tafasaraka amin'Andriamanitra. Izy ilay anabavy izay resaka tamiko indray andro. Zary rato izy izy. Iverin-dalana angamba izy izy. Ozy aho hoe tsy fantatry ilay olona ny fahatsarany zany hoe. Alleluia. Ny fahatsarany zany hoe mandroso sy miara-dalàna amin'Andriamanitra. Alleluia. Tsisy antony tokony hiverenantsika lalana sisa rahantsika amin'Andriamanitra. Tsy misy. Nay ohatra hoe tonga ny vola, dia izany hoe izahay saraka amin'Andriamanitra. Fa tadidinao ny fiainan'ilay zanak'adala. Ilay zanak'adala nge saraka tamin'ny ray ny vimbina vola amin'ny gony. Raha vola ny resahany. Fa nitondra anazy taiza ilay vola? Lany vetivety. Lany vetivety. Ary rehefa lany vetivety dia tsisy nianatra azy tany amin'ilay tanina lehany. Nefany raha teo an-tranon'ny dada, raha teo an-tranon'ny ray, mamboly voky tsy mamboly voky. Ary eto Andriamanitra dia miteny manao hoe, zaho izy hamindra fo aminareo ry Israely. Dia apody anareo amin'ny fahapapoana, ary tsy vitan'izay apidina aminareo ny fanahyko. Izay ilay solamandry, ny amindran'i Jehova fo amin'ny Israely,
ny ampodiny azy avy amin'ny fahababony ary ny ampodinan'ny fanahiny. Aleloia. Mamindra fo zany izy dia avy eo mampody izy amboariny daholo aloha ny ara-nofo averiny daholo aloha ny confort rehetrarehetra dia nga vitan'izany ampidiny ny fanahiny. Za zany mivavaka ao antsika rehetra mihitsy hoe maromaro ny adiny lalovantsika tao anatin'izay taloha amin'ny pentekosta izay. Ny zavatra irariko amintsika rehetrarehetra dia izao. Amen. Ny irariko amintsika rehetrarehetra dia izao. Manomboka androany amindra fo amintsika ilay Jehova dia ampody atsika izy dia amilady izy ampidina ny fanahiny. Halleluja. Tsy tanteraka ny fahasambarana miaraka amin'Andriamanitra raha tsy voatahatra amin'ny ara-panaryavana malala. Tsy ampy atsika izany hoe tompo omeo vola, omeo arena, tsy ampy atsika izany. Fa ny ten'Andriamanitra dia miteny izay tarihy amin'ny fanahin'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra. Ny porofo fa tahian'Andriamanitra ny olona iray tsy tahiny fotsiny ny ara-nofony fa ampidininy hatramin'ny fanahiny. Tsisy fahasambarana oatra izany hoe mety ny ara-nofo fa ny ara-panahy koa mandroso be afaka manala. Ary izany mahatonga an'Andriamanitra miteny androany 1:20 izao no lazainy Jehova izay manao lalana eny amin'ny ranomasina sy lalakale eny amin'ny rano manonja. Ny ranomasina tsy maintsy ranomasina foana. Ny rano manonja tsy maintsy rano manonja foana. Fa eo aloha eo raha mahita tsika ny fampanantenana men'Andriamanitra tsika ny zanak'Israely Isaia 7:1-5 vakiko amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa ankehitriny Jakoba izao lazainy Jehova izay nahary ianao sady namorona anao ilay Israely eo. Aza matahotra ianao efa nanavotra anao aho. Efa niandro sy nianara anao ay ianao. Raha mita ny rano ianao dia omba anao ary raha mita ny ony ianao dia tsy hanavotra anao izy. Raha mandeha mamaky ny hafa ianao dia tsy may ary tsy rehatra aminao ny lelafo. Izany hoe eto Andriamanitra dia miteny amintsika manao hoe eo ny ranomasina. Fa rehefa Andriamanitra no momba antsika dia izao tonga dia momba antsika izy na mipita ny ranomasina tsika dia ahita lalana ianao eo ambony ranomasina. Eo ambony ranomasina zany dia misy pont flottant. Alleluia. Jehova mamboatra an'izany. Dia anisy lalakale eny amin'ny rano manonja. Ny rano manonja foana. Ny rano manonja foana efa natiora, efa nataon'Andriamanitra monja ny rano. Fa ianao koa aza dimy efa nanondran'Andriamanitra fo. Dia inona zany ny zavatra mitranga? Asiny lalakale fotsiny amin'ny rano manonja. Izy jery bokin'ny Josoa 7. Zay rehefa zanak'Israely teto Josoa 7:7. Ary raha vao nijanona eo amin'ny rano Jordana ny faladiana mpisorona izay mitondra ny fiaran'ny faniken'i Jehova tompon'ny tany rehetra dia ho tapaka ny ranon'ny Jordana dia ny rano izay midina avy any ambony ka hijanona ho toy ny atotan-javatra. Alleluia. Jehova zany rehefa omba antsika, rehefa miverina amintsika Andriamanitra, ampodiany Jehova isika, tonga dia manaiky antsika. Io ranon'ny Jordana io voalazan'ny ten'Andriamanitra fa tamin'io fotoana io dia fotoana fiakaran'ny rano. Alleluia. Azokely jereko hoe misy an'izay amin'io toko fahatelo io misy fomba hitazina aloha fa amin'io toko fahatelo io mandeha be mihitsy ny rano amin'io satria miakatra ny rano. Fotoana fisian'ny rano mandeha mafy be. Alleluia. Le rano mandeha mafy be io fomba ny rano no mandeha mafy. Fa isika zany rehefa tsika ny hoe miverina amintsika Andriamanitra dia le rano mandeha mafy be io tonga dia tsika zany mifindra aty amintsika amin'izay ny priorité.
lasa tsika amin'ny priorité azonareo ohatry anao zany mandeha amin'ny lalana anankiray de lasanao foana ny priorité tsisy tsony hoe priorité à gauche na à droite fa herinao zany to de anao foana prioritaire ianao amin'ny lalana rehetrarehetra mandeha mamaky ny rano le rano mandeha mafy be a tsy miangavo zany hoe zafady monsieur le rano mba mety vera mba ela kely le fandefa mba epita mety fe ony ten'Andriamanitra voana zanona teo amin'ny ranony Jordana ny faladia misotra voana nitsakan'le rano ny faladia ny mpisorona zany tonga de itsahana mihitsy le rano e tonga de eo amin'ny position'olona manana ny hery sy ny fahefana ianao tonga de itsahanao tsotro fotsy rano mandeha be mihitsy tsy misalasala tsony hoe sao de lasa ny rano le rano mandeha mafy be fa ny anarany tonga de mijanona satria nahoana zio efa nyteny alleloia za ozy Jehova manao lalana eny amin'ny ranomasina sy lalakale eny amin'ny ranomanonja taorianany inona tao zany taorianany famondrano fo taorianany fampodiny avy any amin'ny fampabony alleloia izay mamoaka ny kalesy sy ny sovaly ny miaramila sy ny lehilahy mahery miara-mandry avoka izy ka tsy miarina intsony mitsilopilopy izy ka de matoy ny jiro izy amory lazaindreo le fahavalo taka nazo ny farao sy ny miaramilany vo mitoritsika voaingana afaka mamoaka ny sovaly sy ny kalesy sy ny miaramila ny lehilahy mahery taloha reo na miaramila vitsy fotsiny de efa mahababo ny zanak'Israely rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra taloha tsara fa Josua tamin'ny andro Josua ny zanak'Israely rehefa andeha hanafika tanàna kely farak'izay kely indrindra tao amin'ny baiboly na ny anaran'le tanàna de anankiroa fotsiny letra roa fotsiny ay a de y tanàna ny ay izay tanàna kely indrindra ao amin'ny baiboly fa tsy resin'ny zanak'Israely satria nanino tafasaraka tamin'Andriamanitra izy noho ny fahotana tsika zany de araka ny teny Jesosy hoe raha misaraka amiko ianareo de tsy mahay manao na inona na inona raha misaraka tamin'Andriamanitra ny zanak'Israely tamin'io andro Josua io zay mpisorona nanitsaka ny rano to de lasa ny rano any ambany any lasa ny rano any ambany ifampitedavana telo andro vo hita amin'ny pompier sanatriane zany mbola tsy hita hatramin'izao le raha zan'le mpisorona satria nentin'ny Jordana fa rehefa miaraka amin'ny Jehova tsy ny rano mitondra anao fa rano tonga de manaiky anao to de lasotiny atotan-javatra andao rano mandeha mafy fa mijanona zafady andalo ny namondran'Andriamanitra fo andalo ny prioritaire rehetra rehetra alleloia tonga de anao ny priorité janona daholy na fiaran'ny filoham-pirenena mijanona na filohan'ny androm-panjakana mijanona na amin'ny pompier na ny ambulance mijanona daholo fa ianao mandeha janona ny rano na manonja na tsy manonja fa Jehova miteny hoe mandehana zany ngeravana ny tombontsoantsika rehefa miverina amintsika ny tanan'Andriamanitra za mivavaka verina amintsika rehetrarehetra ny tanan'Andriamanitra amindra fo amintsika Jehova ary apody amintsika avy amin'ny fahababon'Andriamanitra zany mahatonga ny Andriamanitra miteny hoe zao vidindry ohatrindreny olona avy niady reny nke zany io ravana ohatrindreny olona avy niady reny rehefa avy miady amin'Andriamanitra reny tsy mba misy zany avy misy no miresaka za teneniko anao zako seke tena tsy tatiko misy zavatra nazatra ny vady rehefa avy mifampilongolongy iny de anomboka iombona am'izay mbola na mivaranga ianao mbola nampy raha misy mbola misy de avilo ny eny fa aloha miresaka misy le anina tsy tiako zaza atao andrenitsony zany tara ohatra zany mpivady zany nenjova to de zao mahafinaritra ve mpivady raha mifanao an'izany tsisy fifambanetsony to de izy le mpivady avy mifamaza to de miteny le raha na miteny le vavy zao aza matsiaro lasa tsondra nga de samby saina taloha salao zany hoany tsisy mifanazavy zany iza tsara ve le numéro ny antso anao tsisy an'izany aza matsiaro any mety fomba fiady mafinaritra tokoa zany aza matsiaro ny taloha le nampisaina ny lasa fa lasa alao zany hoany ohatsa feo mivavy nge le ako ny teny tam'teo aza misaina ny taloha na matsiaro ny lasa rehefa alao zany hoany nisy fotoana tokoa zay ohatra zany
nisy ohatry ny fifamarina zay tsarina tany amin'ny sokoto ngamba nisy zay. De nisy fifamarina tokony hitondrana fanazavana be mihitsy. De tonga de zotsy le anankiray. Anao le lasa ombany lasa any zany fa zany ve de mbola zany efa tena tokony ho resany de nilamina le izy. Ohatry zany nge tiana de mantetena eto revany e. Aza matsiaro ny lasa na misaina ny taloha. Zany hoe taloha Andriamanitra tena nikapohany Egyptianina ny lamosiny fo maraina be nanao Dios Jehova. Aza matsiaro ny lasa de aza misaina ny taloha. Efa taloha zany. Taloha zany. Fa ankehitriny efa nanondrako fonareo ny mifanohatra amin'izany ankehitriny. Zany tena mba tena tiako mihitsy Jehova Andriamanitra androany teny amintsika rehetrarehetra reto. Arak'izany teny zany, aza matsiaro ny lasa na misaina ny taloha. Indro efa anao zava-baovao isy zavatra vaovao be. Le tantara teo zany tapotra. Chapitre vaovao amin'izay. Halleluja. Indro efa anao zava-baovao ako ankehitriny de efa miposaka zany. Tsy alala zany fa nareo. Eny. Any an'hevitra nanaovako lalana. Ary any amin'ny tany lao no asiako oly. Aiza ny toerana misy ny zanak'Israely amin'ny fotoana io? Any an'hevitra. Aiza misy ny zanak'Israely amin'ny fotoana io? Any amin'ny tany lao. Satria tafasaraka tamin'Andriamanitra. Ny zavatra tonga de ataon'Andriamanitra tsy miandry an'ireo tonga eo amin'Andriamanitra hoe any an-tendrombohitry Karmela na any an-tendrombohitry any an-tendrombohitra naiza. Halleluja. Tsy maintsy tonga aty an-tendrombohitra Sinai nareo na any an-tany hevitra izy na ho fatiny ditongo tsara. Satria aty miandry anareo. Tsia. Rehefa mindra foa Andriamanitra eo amin'le toerana misy anao io mihitsy. Aiza zao ianao zao. Izay tena aty amin'ny tany hevitra Jehova. Tavela aty amin'ny tany hevitra Jehova. Niala teo aminao tsy didiko intsony ny lalana mody. Tena aty amin'ny tany lao ankehitriny. Hoy Jehova aza mihetsika eo ary. Fa eny to de asiko lalana. Aneo amin'le toerana misy anao zany ho lavidavitra ny dingana raha mbola hiandry anao andeha eo. De tonga ny an-tendrombohitra Sinai miakatra efa noana efa reraka. Zay vao iona amin'ny Jehova. Tonga de hoy Jehova. Alefako ny fanahiko. Alefako ny heriko. Any an'hevitra nanaovako lalana. De any amin'ny tany halao. Inona ny tsy ampy anareo? Ao fa asiko ny andry. Halleluja. Tsara nge zany rehefa namalala zany teny zany. Vao famindrapo fotsiny. Mbola tsy tonga eo amin'ny Jehova ianao izy manisy lalana. Atongavanao eo aminy. Reraka ianao ny an-tany lao. Satria tafasaraka tamin'i Jehova. Fa rehefa Jehova ny amindra fo aminao, tonga aloha de misy ony eo. Miala etaeta eo aloha ianao. Miala etaeta eo aloha ianao. No tena Andriamanitra de ny faharoapolo de ame voninahitra ny bibidia sy ny ambodia ary ny Aotrisy. Ostritsa. Satria mandrisy rano any an'hevitra sy ony amin'ny tany lao ampisotroana ny oloko de ilay voafidiko. Halleluja. Ampisotroana an'izy rano atao inona io, ony atao inona io, enao no eritreretin'Andriamanitra amin'io. Eo amin'le tany lao zany toerana tsy nisy ninina fa gaga ny mpandinika. Jerena amin'ny Google Map. Raha am'izao zany jerena amin'ny Google Map. Mijery Google Map ianao de zero fa gaga ny NASA. Misy sary efa le mizana bolana lasa misy ony. Fa hoana tsy de misy ty ony ty hatramin'izay verina jerena. Mitily amin'izay ny mpiasan'ny NASA na reny olona NASA any Amerikanina tiako tena amin'izany le sampan'ny firenena Amerikanina NASA. Tonga de mijery. Oay, to misy ony. Jerena amin'ny Google Map. Tena tsy mba misy ony zany fa ony inona ny anaran'ity ony ity. Mbola tsy hita manam-pahaizana hoe inona ary ny anaran'le ony anosy sa oninisa. Ranona loatra sa ranony tasy sa inona. Tsy mbola hitantsika ity. Izy ny hoe misy découverte vaovao. Tsy découverte vaovao. Fa io le rano nataon'i Jehova io. Halleluja. Tsisy io maly. Satria manino? Satria mbola tsy namindrahana fo maly. Mbola tany ainy teo maly. Amin'ny anaran'i Jehova Andriamanitra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Sabata, ny tsofako rano anao androany. Ny zavatra tsy nisy teo aminao maly.
mbola tsisy io tamin'ny maraina, mbola tsisy io tamin'ny atoandro, mbola tsisy io tamin'ny après-midi, fa ity toriteny ity, halleloia, ity toriteny ity hanokatra lalana eo amin'ny fiainanao. Dia hoy ny ten'Andriamanitra hoe rehefa za mamindra fo dia misy io. Halleloia. Jehovahandriamanitra ry havana tena ho an'olona anankiray vitan'Andriamanitra mamorona zavatra vaovao zavatra mbola tsy teo. Fa satria namondrana fo le olona ary le olona eo sambatra ny tany lao sambatra ny tany ay raha misy olona anankiray tonga eo saika maty teo fa tonga ny famondram-pon'Andriamanitra to dia tany eo to dia misy rano sambatra le tany lao no izy no enao. Tovy amaininy zany, tena tovy amaininy zany fa ho anao zany. Za koa andreo mba teteny aminao aza matsiaro ny lasa na misaina ny taloha fa andao isika halleloia hiverina amin'ny Jehova ary Jehova anao zava-baovao. Ary tena Andriamanitra dia miteny any amin'ny Joely, any amin'ny bokin'ny Joely, tsy haiko tao anatin'izay fisarahana tamin'Andriamanitra izay inona avy ny zavatra mety tsapanao hoe tena niala taminao. Joely, bokin'ny Joely, tsika hijery bokin'ny Joely, Joely 2:5-20. Ny tenin'Andriamanitra manao hoe ndao atontsika atongotsika amin'ny 2:20. Joely 2:5-20. Joely 2:5-20 ka hatramin'ny 7:20. Misaotra ny Rikalo rapide be tamin'ireny nanoratra fa averiko hoe Joely 2:5-20 ka hatramin'ny 7:20 dia mario ao amin'ny baibolinao reto teny reto. Halleloia. Mario ao amin'ny baibolinao tena mario farito asio daty androany mihitsy. Dia azo soratra hoe ity mitoriteny tsodrano azoko taloha amin'ny Pentecoste 2023. Za zao anoratra an'izay. Halleloia. Soratako mihitsy. Soratako hoe Pentecoste 2023. Halleloia. Io ny tsodranoko. Tsodranoko anao ihany koa. Hoy tena Andriamanitra amin'anaran'i Jesosy aza matahotra ary tany fambolena ianao zany. Miravoravo sy mifalia fa manao zava-dehibe Jehova. Aza matahotra ary biby any an-tsaha fa mamaintso ny kijanana eny efitra mamony hazo ary vokatra ny avy avy sy ny voaloboka. Za tena mikontana fa tahaka izany mihitsy zavatra iainantsika aty andafy so aty France aty Europa. Inona ataonao zavatra jerentsika eny an-dalana rehefa le manomboka volana Oktobra, Novambra, Desambra, Janvier, Février, Mars iny mandeha eny an-dalana tena mampalahelohelo daholo ny mijery ny tontolo. Ringitra tsisy raviny ny hazo na ray zao ndray iny miofa mihitsy sady mahafinaritra le lokona hazo aty maitso kely, maitso mahavana kely fa tsy maitso be. Ty tena mafana ny andro, bosaka amin'ny masoandro, maina ny ahitra. Halleloia. Zavatra iainantsika ty zao zany amin'izao hoy ny ten'Andriamanitra aza matahotra ary biby any an-tsaha fa mamaintso ny kijanana eny efitra mamony hazo ary vokatra ny avy avy sy ny voaloboka. Ary anareo ry zanak' Ziona miravoravo sy mifalia amin'ny Jehovahandriamanitra reo fa hanome anareo loha orana onina izy dia handatsaka ranon'olona mivantravatra ho anareo izy. Eny, loha orana sy ny farahorana aloha dia ho feno vary ny famoloana. Ioatra ny vata fanatazana ny divay sy ny diloilo ary honerako anareo ilay tao nanohany ny valala dia ny koraika sy ny sopainga sy ny kijery izay miaralivako betsaka nalefako amely anareo. Jerenareo tsara io 5:20 io rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra tsika, Andriamanitra ihany no mandefa inona valala, koraika, sopanga ary kijery. Inona ny asan'ireo? Mihinana ny volo ireo, mamboly ny zanak'Israely. Mieritreritra fa nahangona masom-bolo be dehibe fa niala tamin'Andriamanitra. Jehova Andriamanitra ihany no manina. Reo ngery avana, reo mpanimba reo ngery avana miera amin'ny Jehova aloha vao afaka manina. Hoy izy le valala, Jehova afaka mba hoanina hoe variny retsy olona rezy. Hoy Jehova rehefa tsika tafaray aminy. Tsy mahazo mikitika andreo ny ary azafady ary sady lasa le vao valala, koraika
sopanga ary kijeja reo zany rehefa mipetraka eo amin'ny tanibary na tanimboly dia ravany volo lanin'ireo daholo. Dia nisy fotoana tokoa tafasaraka amin'Andriamanitra zanak'Israely dia nohan'ny valala sy ny koraikasiny sopanga ary kijeja. Ireo miaramila an'Andriamanitra ihany na rehefa ny amely antsika rehefa tafasaraka aminy isika. Fa rehefa miaramila an'Andriamanitra mamotika raha tena marina ny programandreo mandeha mamotika ny fahavalontsika. Fa noho mivadika amin'Andriamanitra tsika dia lasa fahavalon'Andriamanitra dia tsika ihany ireny vonondreo. Betsaka amintsika zao zay anisan'izany. Za mijoro vavolombelona aminareo za mijoro vavolombelona aminareo fa tao ao zay nisy fotoana nanao nandalo séance na délivrance anomana batisa dia tena azo lazaina ary tsy mamenatra ny teny fa tena anisan'ny nandalo ady zay tokantrano ato tsy ady ao tokantrano fa ady mandalo olana misedra olana tao anatin'izay fotoana elaela zay. Ary tena tsapany tena reny mihitsy zany hoe misy an'ny tena valala sokoraika sy sopanga sy kijeja mihinana ny voly. Zay kory tsy tafasaraka amin'Andriamanitra safady sanatry fa tsapa hoe misy contre-attaque ataon'ny devoly. Zany ngeny mahatonga atsika zany nge atsika rehefa manao délivrance io avana mandalo karazana contre-attaque tsika zay ataon'le ratsy misy zavatra madinidinika miseho etsero. Fa za raha isiko iteny io androany fa Jehovahandriamanitra koa mba miteny amiko anao fa hanonitra izy. Halleloja. Ilay taona lanin'ny valala zany hanonitra zany dia zao tadidy daholo aloha le zavatra simba. Raha mitentsika hoe hanonitra ohatra manimba zavatr'olona tsika dia fantatsika ny vidin'le zavatr'olona iny. Raha mitentsika hoe onerako dia tsy hoe inona re tsy hoe tomobile ny olona dia zay onerina nefa bisikileta no menao ny olona tsy manonitra zany. Fa raha tomobilin'olona ny simbainao dia tomobile ny soloanao. Dia fantatrao ny valeran'iny dia oneranao zany. Azona fa tsy mitenanao hoe mireharebenao hoe hanonitra nefa gatoan'olona ny simbainao dia menao mofo gasy anankiray ianao dia vao onitra. Tsy zay le izy. Ndikany hoe onerako hitan'Andriamanitra daholo le zavatra simba teo. Hitan'Andriamanitra daholo le zavatra potika teo. Tena vela mipotika. Fa miteny izy ao amin'ny bokin'ny Joela hoe onerako. Halleloja. Ahoana moa avana ny feno vary ny famolona. Ahoana moa ny oatra ny fanatazana ny divay sy ny diloilo. Raha nisy ny very tao ka tsy nonerana iny. Fa le manonitra mahatonga ny hoe ioatra ny divay ioatra ny vata famatazana divay sy ny diloilo mahatonga ny ioatra dia raha ray vera le very teo dia verina aloha ny ray vera fa miampy ny fahasoavana sy ny fitahinany teo ambony teo no mahatonga ny mideborda mahatonga ny io mioatra. Andriamanitra raha nanala zavatra ray teo amin'ny fiainantsika fonisika tafasaraka taminy dia hoy izy Andriamanitra aza mahatsiaro ny lasa na misaina ny taloha fa indro zany ao zava-baovao dia aza mieritreritra fa zavatra ray ny averin'Andriamanitra. Fa Andriamanitra dia fomban'Andriamanitra manao zavatra lehibe. Hoy ny tena Andriamanitra hoe aza matahotra ny tany fambolena miravoravo sy mani fa manao zava-dehibe Jehovah. Zany hoe mbola manao zavatra lehibe noho ny teo indray zany Jehovah. Halleloja. Andiny ny fahinana amby ary inana ianareo ka ho voky dia hiterana anaran'ny Jehovah Andriamanitra reo. Mamagaga amin'ny fitondrana ianareo ary tsy menatra mandrakizay ny oloko dia ho fantatrareo fa ho voan'ny Israely ary zany Jehovah Andriamanitra reo fa tsy misy hafa ary tsy menatra mandrakizay ny oloko. Halleloja. Ary avana misy fotoana ary tsika rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra na dia mitandrina sabaty io ary tsy tafiditra mihitsy tsika. Tandrina sabaty ianao fa tena renao mihitsy tsy tao ianao. Fa za mbola teny aminao koa voky tantara faharoa. Tantara faharoa
tantara faharoa toko fa 9:30 jerentsika. Tantara faharoa toko fa 9:30. Eritretinareo a tamin'izany fotoana zany. Tantara faharoa toko fa 9:30 andininy faharoapolo. Ary ny olona rehetra zay sisa tsy maty tsabatra dia nety no babo tany Babilôna ka tonga mpanompo azy sy ny zanany ireny mandra-panjakany mpanjakany Persia. Natanterahana ny tenin'i Jehova nampilazainy an'i Jeremia mandra-panonotry ny tany ny sabatany. Fa tamin'ny andro rehetra izay nahafoanany dia natsahatra ny tany mba hanonotra sabatany mandrapatapitry ny 70 taona. Misy fotoana miraha te hanio sabata io tsika. Mbarandalo sabata fa sady tsy nandray hery, tsy voakasika ny fo tena vazaha miteny anao fa na ny sabata io aza oneran'i Jehova Andriamanitra. Za mino amin'ny sabata ho avy zao anonotra Jehova. Tadiditsika io teny io. Tadiditsika ity toriteny androany ity. Isaia 7:9-8:7 dia ny Joela toko faharoa andininy fa 1:20 hatramin'ny fa 7:20 ho tsarovatsika io. Dia tena hiteny mihitsy tsika angataka amin'ny Jehova mihitsy tsika amin'ny hoe Jehova onero le izy. Onero famelanao zay. Zay raha manana droit angataka an'izany rehefa ampodian'i Jehova. Rehefa vita fihavanana amin'ny Jehova nge tsika raha mana azontsika atao mangataka an'izany. Bokin'ny Zakaria miteny ary Jehova rehefa manonotra tsy manonotra ny lasa teo hoe araka ny hoe raha ray vera ny very teo tsy ray vera no onerin'Andriamanitra. Mahatonga an'ilay vata fanatazana ilay hitanao mahatonga an'ilay teny tao amin'ny Joela teo hoe ho feno ny vary ny famonoana ioatra ny vata fanatazana. Dia araka ny teniko taminareo hoe Andriamanitra rehefa manonotra dia tsy manonotra n'efa very hoe ray vera ny very dia ray vera, ray fanatazana dia ray fanatazana. Fa hoy ny tena Andriamanitra amin'ny bokin'i Zakaria 7:12 manao hoe miverena ho amin'ny fiarovana mafy ianareo mpifatotra, manana ny fatotra manana ny fanantenana. Anio no ambarako hoe anonotra roeny ho anao aho. Alleluia. Io zao soratako tamin'ny baiboly fa tsy hodrano azo tsika teto tamin'ny taona tamin'ny janvier 2019 io ho an'izay niatrika niaraka taminay réveillon tamin'ny 2019 io ny tsy hodrano azo tsika. Androany koa mbola tsofoko rano anao io. Hoy ny tena Andriamanitra verena amin'ny fiarovana mafy ianareo. Ary hoe verena amin'ilay ara-panahy ianareo mpifatotra manana fanantenana. Anio no ambarako hoe anonotra roeny ho anao aho. Andriamanitra rehefa manonotra dia mahatonga ny mihoatra dia ny roeny. Raisoary ny tenin'Andriamanitra androany dia ataontsika hiara andeha atory rehefa avy eo amin'ny fifaliana sy fanantenana. Fa Jehova efa miteny aza matsiaro ny lasa na amin'ny sainany taloha rehefa na zava-baovao ry havana malala any amin'ny Isaia 5:20 any ry havan'Andriamanitra ary miteny mampananteny hoe anao lanitra tany vaovao, lanitra vaovao sy tany vaovao. Eritretinareo dikan'izany Isaia 5:20 zany ry havana. Isaia 5:20 andininy fa 7:20. Hoy ny ten'Andriamanitra hoe indro za mahary lanitra vaovao sy tany vaovao ka dia tsy tsarovana intsony ny taloha na omby ao an-tsaina akory azy. Ao an-danitra ao misy fanavaozana, feto an-tany koa misy fanavaozana. Tena no manan'Andriamanitra sy ny vata fitehirizanao ranom-boloboka ihany no avozin'Andriamanitra raha miverina fa ny tany ny tontolonao mihitsy tontolo vaovao be. Amin'ny anaran'i Jesosy mifotsika rapitso tontolo vaovao be amin'izay ny iainantsika. Hiafika Pentecoste tsika ry havana malala. Mila tontolo vaovao tsika. Tsy tontolo matolotolo intsony tsy mety amintsika io tontolo mipetrapetraka tontolo maimaina ao anaty fahamainana ara-panahy sy fangatsiahana io. Ndao hiverina amin'ny fiambenana mafy ny tenin'Andriamanitra. Alleluia. Ndao hiverina amin'ny aizany zavatra
vakiko teo any diloatra koa le verset vakiko te amin'ny Zakaria ho ten'Andriamanitra miverena amin'ny fiarovana mafy zany hoe ndo hiverina amin'le ara-panahintsika iny ndo hiverina amin'le firehetana iny rehefa aveo tsika mbola hivavaka tsika anaty groupe rehefa aveo ary zany no tena fifaliako androany mbola hivavaka tsika rehefa aveo ekena fa mety nisy ny fangatsiahana ekena fa tao ny ady de le ady ingeravana mitondra fangatsiahana io ady ingeravana mitondra tena fahamainana ara-panahy fa za miteny anao androany miverena amin'ny fiarovana mafy ianareo mifatotra manana fantana zany hoe mifatotra teo fa tsika manam-panantena ndo hiverina amin'ny fiarovana mafy na de teo azy zany fatotra teo ny tsy fisimboly teo ny aretina teo ny sakana sy ny problème isan-karazany fa ndo hiverina amin'ny fiarovana mafy fa nio anambarany Jehovah amintsika hoe anio anonitra avoroeny aho tianao ve no onerana avoroeny ndo hiverina amin'ny fiarovana mafy ndo hiverina amin'ny ara-panahy mirehatra tsara halleloia azavary indrina de aza mitoloky ty ady indray ty adyko ty ady tena mafy ty ady ndo hiverina amin'ny fiarovana mafy ndo hiverina amin'ny fiarovana mafy tsika rehetrarehetra fa Jehovah hiteny aminao androany zao hitanao le talohany iny le talohany androany mafy reny ady reny fa zao aza matsiaro an'iny tsory aza matsiaro fa anao zavatra lehibe aza matsiaro ny lasa na misaina ny taloha lasa any reny ozy Jehovah aza mieritreritra any reny mampanofo ratsy anao reny fampanjiny le zavatra teny androany onerako ny taona laniny valala androany anonitra avoroeny aho hoy Jehovah Andriamanitra halleloia anao zava-baovao amin'ny fiainanao ane Jehovah anao zava-baovao eo amin'ny fiainako sy ny fiainanao ane Jehovah hiatrika Pentecoste tsika za tena miteny anao fa tena ampidina ny fanahiny Jehovah ary ny tsika rehetrarehetra zay andray masina fanan'Andriamanitra io efa nosoloana vaovao daholo fanantenana vaovao finoana vaovao ery ara-panahy vaovao fijoroana vaovao fotorotoro vaovao vavaka mirehatra vaovao halleloia de ampidina ny fanahiny Jehovah Andriamanitra ho tahin'ny tompony antsika menakavy tapitra ny torotenitsika matoka fa voarainao zay afatra zay iny soratako iny ny amin'ny commentaire iny ny eo amin'ny alefa le fandarina kiradio io misy kiradio andramika izao io ny compteko raha misy anareo maniry izara fahatsapana amin'ity androany ity de misokatra anareo messengerako amin'izao fotoana zao inona ny zavatra voakasika inona ny zavatra voarainao tanatin'ny toroteny teo ary inona ny zavatra halleloia ny tena nahakasika sy tena tsaroana tanatin'ny toroteny afaka mizara fahatsapana ianao tsy ohatra ny 2 minitra raha misy 2 na 3 na 4 raha be indrindra mampandrosoka eto androany de zany olona zany no izara fahatsapana zay apela miditra rehetrarehetra 3 na 3 na 4 raha misy raha tsy misy de tonga de hiditra amin'ny totsika de hiditra amin'ny hira de hivavaka raha misy ary aminareo izara fahatsapana de afaka manao apela ianareo de mizara fahatsapana tsy ohatra ny 2 minitra ianareo de manomboka isika halleloia halleloia ao ary mandevasa apela raha misy izara fahatsapana isika rehetrarehetra ny torotentsika androany de hoy ten'Andriamanitra hoe aza matsiaro ny lasa na misaina ny taloha halleloia indro efa nazava-baovao Jehovah Andriamanitra ko ankehitriny zany hoe zao zany de efa miposaka zany tsy alala zany fa nareo fa any anefitra anaovako lalana ary ny amin'ny tany lao no asigony halleloia amen ohatra ny tsy misy ny apela ngamitsika eto de hitra amin'ny hira raha tsy izy izara fahatsapana fa tsy maninona akory zany to de hitra amin'ny hira ary tsika de ataotsika ty raha mahafinaritra be ty ho voninahitra Andriamanitra miandro kely farany aloha satria rehefa manomboka hira de lasa misy apela miditra tampika eo halleloia ao ary ndo ary tsika apiditra ny ranavavitsika Erika Raka iditra ijara
izara fahatsapana ranababitsika Erika. Tany tompo ranababirika, anao ny fitenenana. Jesosy pastor dia makasiky fanamby fitenenana. Miaraka ny tena mahasasika diana teo ny fahatapana voreto dia hoe ny fotoana voalohany teo amin'ny olo Jordan tonga dia mibanina ilay raha safasafa be dia tena mahakasika anazy hoe na dia ny olona io izany raha vao miditra eo amin'ny fiainana fotsiny Jesosy dia dramina daholo izay rehetra adiny lalovanao dia tena hoe mahakasika anazy dia mahakasika amin'ny fiainana. Alleluia, mahakasitraka zany hoe tena lasa atsika ny priorité. Alleluia, zay le zavatra voalaza teo. Dia tahiny tompo ary ranababirika misaotra anao nanaiky izara fahatsapana tamin'ity androany ity dia Andriamanitra manankarepasoavina ny hamaly fitianao ranabavy Erika. Zao tsika to dia eno hira dia menofinaritra isika rehetrarehetra dia hivavakintsika ao aorianan'ny hira. Alleluia. Ramazan
Halleloja. Misaotra Jesosy malala. Misaotra anao Jesosy ny amin'ity fotoana androany ity. Misaotra ny amin'ny teninao izay tonga taminay indray androany. Misaotra satria tena nampahery anay zany Jesosy. Misaotra Jesosy fa tena nahery izay ary. Tena hoe lasaka ty anatin'ny fonay tokoa zany teny zany. Ary betsaka tokoa zavatra azo tsarovana Jehovah Andriamanitra rehefa amin'ny fotoana mandalondalo ady iny a. Matsiarotsiaro lavilavitra anao iny a. Dia betsaka tokoa ny fahatsiarovana ratsy tsapanay eo amin'ny fiainanay. Fa ratsy tokoa nge Jehovah zany tafasaraka aminao zany. Tena tsara, tena ratsy ke Jehovah Andriamanitra zany hoe tafasaraka aminao zany. Fa tena lasa kobabo izay raha vao tafasaraka aminao. Maina ny ara-panahinay, mangatsika ny ara-panahinay. Jehovah Andriamanitra amindrao fo ary miverena aminay. Apodio indray zahay, apodio izay tsirairay avy reto Andriamanitra. Fa raha ohatra izay Jehovah Andriamanitra lavitra anao dia tena tsy mahay manao na inona tokoa araka ny tenin'i Jesosy zanakao. Androany Jehovah Andriamanitra anolo tena eto anatrehanao izay iverina amin'ny famatorana mafy, iverina amin'ny fiambinana mafy. Halleloja. Satria Jehovah Andriamanitra tena hoe mila mahita anao indray izay, mila tafaray aminao indray izay, mila tonga eo amin'ny fanatrehanao indray izay Jehovah Andriamanitra. Androany Jehovah Andriamanitra mangataka aminao izay amin'ity androany ity hoe avereno eo aminao izay, avereno eo amin'ny toerana mahafinaritra, eo amin'ilay toeran'ny olona tsy azo atao na inona fa manaiky anay na dia ny on'ny Jordana aza, mijanona eo anoloana na dia ny fiazakazahany on'ny Jordana aza Jehovah. Engany ho tanteraka aminay izany teny izany manao hoe anonitra tokoa ianao ny taona anohan'ny valala, anonitra voroeny ianao Jehovah Andriamanitra aminay tsirairay avy reto, dia ho tapitra ny nofo ratsy. Dia tsy atsiaro an'ireny intsony izay ary tsy saintsaina an'ireny intsony izay fa raisinay ho zavatra efa lasy ireny, zavatra taloha ireny Jehovah. Zava-baovao ny ainanay manomboka eto, pejy vaovao, tantara vaovao, fahasoavana vaovao, fanahy masina vaovao, siny vaovao dia divay vaovao Jehovah Andriamanitra. Fanoratena vaovao be, fiarahana vaovao be ny avao. Halleloja. Fifankatiavana aminao vaovao be Andriamanitra ho anao ny voninahitra. Ary lalana tsirairay avy ampaherezo ny isa-tokantrano isam-batan'olona. Misy tokoa ny adiny lalovana Jehovah, fa ianao nampahery anay sy nadrisika anay hoe miverena amin'ny fiarovana mafy ianareo mpifarotra manana amin'ny fanantenana. Iverina amin'ny fiarovana mafy izay Jehovah, verina amin'ny ara-panahy rehatra tsara, fiaina mibavaka, famakina baiboly, fiainana anatin'ny tenin'Andriamanitra, fiainana anaty fahamasinana Jehovah. Ampizo tsirairay avy ary oka amin'ny lahady ho avy izao Jehovah Andriamanitra tena hitohy aminay zany araka ny soramandry hoe ampidina ny fanahinao tokoa ianao, ampidina ny fanahinao tokoa ianao. Misaotra Jehovah Andriamanitra. Voninahitra anao hatramin'izay dia mandrakizay. Betsaka ny tiako lazaina Jehovah efa tsy misy takatry ny saiko satria fohy ny fahalalako, kely ny fahalalako
fa ianao malala ny masoa tsirairay aby zay tonga eto ianao ne Jehovandriamanitra anao mihoatra lavitra noho izay mba nieritreretiny tsirairay aby zay tonga teto ninona mety nandrandray ny olona zay tonga miaro tory hivavaka sy ny tenin'Andriamanitra teto dia mbola anao mihoatra lavitra noho izay nieritreretinay ianao Jehovandriamanitra dia raha laza saotra ho anao apetraka aminao ny fotoananay amin'ny Pentecoste mba fotoam-bavaka tena raisanay tokoa zany herin'ny fanahinao masina mirotsaka amin'ny tsirairay avy zany dia vosy satana vatro amin'ny ranao Jehovandriamanitra fa toroko amin'ny rano Jesosy zanakao tsy afaka hitsaingoka na dia litera ray tamin'izay vona fafy tamin'ity androany ity fa ny teny rehetra izay nafafy androany amoa avy zato eny any am-pon'ny tsirairay avy amin'ny anaranao Jesosy Halleluia amen. Hivavakantsika amin'izao fotoana izao ho an'ny firenena ndao ampandrotsika ranabavitsika Lovely hivavaka ho an'ny firenena teny tokoa ranabavy Lovely anao ny fitenenana. Ny tompo pastera dia makasitraka indrindra nanome fitenenana dia mbola hiara hivavaka arsika ry Jehovandriamanitra rainay tompo malalo lehibe sy mahatanajona tokoa Jesosy ny asanao dia misaotra anao zay Jesosy misaotra zay ny amin'izany teninao zany satria dia tena hoe niasa sy nanatrika teto ny fanahy masinao tamin'ity alina ity Jesosy dia misaotra anao zay Jesosy misaotra fa voatory teto zany teny pahasoavanao zany nampahery anay eny Jesosy teny mpitahiana zany teninao zany teny mpamonjena Jesosy zany teninao zany zay hoe miantsoantso anay isanandro Jesosy mba hiverina anay aminao eny tokoa Jesosy tianao zay mba hikambana aminao mandrakariva satria dia tena hoe very tokoa nge zay Jesosy natafasaraka aminao dia tena isaoranay anao Jesosy zany teny zany mba indrindrandrindra mba hanadinona ihany koa ny lasanay Jesosy mifona aminao zay Jesosy raha toka hoe tafasaraka taminao mifony zay raha toka hoe mety tena angatsiatsika zay tamin'ny fanarahana anao dia nizan'izy Jesosy malalo mety hoe mbola anatin'izany fangatsiatsiahana zany sy zany hoe tafasaraka aminao zany Jesosy malalo dia manomboka izao izy Jesosy malala dia hosokafanao ny masom-panahy Jesosy afefanao zava-dehibe eo amin'ny fiainana zany olona tsirairay avy zany ianao dia ampidiny Jesosy ilay fananao masina ampidiny Jesosy fa raisinay zany Jesosy vonona tokoa zay ny anadino an'izany lasanay zany satria fantatray fa manamboatra anarana ho anay ianao Jesosy malalo fantatray fa onim-baovao zay Jesosy rehefa hoe manomboka mandray ianao atanatin'ny fonay indrindrandrindra eo amin'ny fiainanay Jesosy satria ianao ilay mpanafaka Jesosy malalo ianao ilay mpanafaka amin'ny ayay amin'ny tahotra ary mora azo amin'ny fahoriana ianao Jesosy malalo dia teo koa zay Jesosy dia mitondra mibavako amin'ny firenenay Jesosy malalo tsy adininay zany firenena malalanay zany Jesosy vandio amin'indra fononao Jesosy ny vahoaka malagasy fa mbola maro tokoa nge Jesosy ny vahoaka zay tafasaraka aminao no firenena io Jesosy noho ny ady maro noho ny olana maro zay hoe mitrango ao amin'izany firenena izany Jesosy dia aoka Jesosy malala mba tahaka ny namindranao fo tamin'ny vahoaka ny Israely Jesosy malala mba hiala amin'ny taninao ny amindranao fo an'izany vahoaka malagasinay zany Jesosy dia ho ampidinao amin'izany firenena izany Jesosy ny fanamasinao amin'izao akatoko ny Pentecote izao Jesosy malala dia hanokatra ny masony tanàny malagasy maro tsy vaky vory ianao Jesosy tsy hakanavaka dia mba hialoka aminao hanolo-tenao anao Jesosy dia ho aotsapan'izany malagasy zany Jesosy malala fa ianao dia fa olona ianao dia Andriamanitra mpamonjy ianao Jesosy mpanafaka ianao Jesosy malalo dia ho afaka ho afaka tahotra ny malagasy maro tsirairay avy zay hoe mbola misalasalany amin'ny fanarahana anao Jesosy malalo dia nizan'izy izy mbola matoritory nizan'izy izy mbola mangatsiatsika Jesosy malalo dia hikasika an'izany olona zany ianao Jesosy mba ahitany ny voninahitra ao Jesosy malalo no tafampakalala anatin'ny fonay tsirairay avy anie Jesosy malala ny teny izay nivenesinay teto nizan'izy izy nandeha an'izany teninao zany nizan'izy izy zay mety hoe mbola hiainao an'izao fandarana zao Jesosy dia ho kanasianao lalina ny fony Jesosy malala dia anatona sy hiverina anao izy Jesosy malalo dia raha hisaraka eto zay amin'ity alina ity Jesosy andeha atory dia nianjerinao anie Jesosy anarina anay Jesosy nianjerinao ny hiambina anay hiaro anay tsirairay avy amin'ity alina ity Jesosy dia fo maraina indray zay raha pintso dia efa eo ny fahasoavanao efa eo ny famindraponao hanenika anay tsirairay avy dia voninahitra ny eo anao rery ihany Jesosy malala hatramin'ny tavondrindra ka mandrakizay Alleluia amen. Alleluia mankasitraka indrindra ny ranavavy Lovely tsika tao anatin'izay vavaka matsiro be nentin'izay
Andriamanitra manakrepasaovana ny amaly fitianao na nabavy dia mitombosa dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany dia mahay re zany ny asan'Andriamanitra. Misaotra anao rehetra tonga niaraka taminay teto tapitra ny fandarantsika. Raha mbola sy tonga amin'irao lanitra Jesosy ka velonayna tahin'Andriamanitra velonayna somatsara daholo tsika dia raha pitso ilay tsika mioreto amin'ny sivy sasany alina. Manao teny roa ihany tokony isy ihany ny fandarana misy andrata raha pitso amin'ny valora sasany saingy apetraka ihany ny teny hoe manomboka mandray vahiny mantsy zay raha pitso mandray anareo izay hanao pentecoste aty aminay. Dia eo ny mety fangalana anareo eny amin'ny gara, ny fitaterana sy ny sisa arakaraka lera izay ampitavany ankizy. Ka raha vao eo zany tonga eo amin'izay zavatra izay dia tsy maintsy mifampizary izay mivadika mety tsy ho tratra ny misy andrata amin'ny valora sasany. Manao teny roa ihany raha milamina moa ny programa dia amin'ny valora sasany mampiona dia efa tonga eto mitondra antsika anatin'ny misy andrata. Raha tsy zany dia amin'ny sivy sasany tonga dia miaraka amiko natavaka fiambenana. Tahin' Jesosy daholo mahereza anotra voroeny Jehovah manana fanantenana, mpifatotra manana fanantenana samy tahiny tompo. Raha pisorentsika miona ny fiarahantsika eto ny tapitra fa ny fiarahantsika tsy tapitra raha miditra ao anatin'ny site web ny Akiradio ianao io soratra io akiradio.radio12345.com dia afaka miheny nionjapeo Akiradio ianao mandeha andro aman'alina izy io isaky ny adiny telo misy toriteny foana amin'ny 2:07 maraina amin'ny 2:07 hariva. Raha pitso amin'ny folo maraina verinao zao fandarana zao mbola te hiaindray ianao samy tahin'Andriamanitra mahereza daholo. Halleluia, amen.